Miarahaba an'se, miarahaba an'se, fahasalama an'se. Ty vaovao, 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 ty vaovao. Salama tompoko, faly manasa anao hanaraka ty vaovao. Salama tompoko, ty le vaovao an-tsary, ty le vaovao an-tsira, ty le vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Aody ry gasikara malala, misy aminao ny hendry, misy aminao ny adala, misy reo ampianarina, misy no efa malala, koa ampianaro hizotra amin'ny lalana tena tsara. Zay vaovao zaraina atao tsy misy vaovao soa, ny haratsiana no mibahana ka atao ahoana moa? Nefa mino aho fa misy olona any mbola tsara loha, mbola te hitsinjara an'izay mety ho tombontsoa. Fito taona lasa izay teto Madagasikara no nisian'ilay antsoina hoe lundi noir, ampatsiahivina ihany fa sao adino ary 26 janvier 2009 manatantara. Marc Ravalomanana ny teo amin'ny fitondrana, ny gilasy, ny yaourt, ny ronono, mikararana, nanan'orinasa, Tiko Magro, mikaramana, nisy nanozongozon-tseza. Hanongam-panjakana. Ny mpanongana dia tanora, gasy sady vonona, tsy fanonganana no niantsoany azy fa tolona. Loko ny orange dia nentiny ary ny olona i Andriamatoa Andry Rajoelina ny lohany. 26 janvier, zao ny zavatra niseho, tamin'ny télé hita sary, tamin'ny radio heno feo, nikorontana, nirehatra, nandeha ny fandrobana, entana simba, aina nafoy, may ny ray tanàna, tvm, rnm nodorana avokoa, Ticom, Magro dia voaroba ihany koa. Tranombarotra marobe no simba voaroba, samy nibata ze zakany ireo mpirobaroba. Tsy maintsy misy mitarika vao mihetsika ny olona, ny tsy hainy nefa dia izy ihany amin'ny farany no sorona. Adin-dry zareo mpitondra tao ambony tao no mbola miantraika aty amintsika hatramin'izao. Rehefa niongana ny seza tetezamita amin'izay, io ny tetezana lava indrindra hatramin'izay. Tsy teo no nanomboka le hoe krizy fa efa taona aty aoriana vao nahazo prezida. N'iza n'iza olona simba fanahana natao, ny firenena manontolo no tsy miarina amin'izao. N'iza n'iza olona nahatonga antsika ohatran'izao, efa mba nosaziana ve? Tsy haiko, asanao. Iza le tena cerveau? On ne sait pas. Efa nodihadiana ve? Non ce n'est pas. Vahoaka mitady ny rariny, mila zava-marina, efa hitanao ve ny ampamoaka ataon'ny colonel Sarr? Mpanao politika, miaramila maro tamin'izany no nikaondoha nikasa hanongam-panjakana. Efa tsara omana fa aza manontany, tsy izaho fa i colonel miteny an'izany. Hum. Anarana maro no voatonona, tsy haiko ny sofinareo raha efa vonona. Raha vao mibolisatra eo mantsy avy dia tongany, sao ty seza kely mafana ity indray no ahongany. Mila ainy taloha ahazoana ny androany, sy mba hanomanana izay mbola ho avy ihany. Reo ato dontotrika efa fantatray izany, reo malagasy miandry fiovana ahoana ihany? Teny alatsinainy lasa teo, pimpon pimpon hoy ilay feo. Reo miaramilan'ny afo tonga namonjy ilay haintrano izay nireda sy nanetroka be tetsy Ankorondrano. Maizina ny lanitra, ora ny ora latsaka eo, kay le setroka be nateraky ny afo kay ry zareo. Ny orana tsy mba nahay nilatsaka rahateo, reny koa rehefa ilaina indray vao tsy miseho. Teny Ankorondrano akaikin'ny village des jeux, toerana fitahirizana entana be dia be. Hum! Sahirana ihany ny pompier, ny mpanatri-maso sahala amin'ireny hoe mijery télé. Ny orinasa Sigma, io no tena voa mafy, may ny folo tapitrisa miliara malagasy, toa efa fantatra le meloka ze nandoro an'ity. Ombay mitady monsieur court circuit, mora mirehatra rahateo ny entana tao amin'le trano. Couche papier hygiénique nanamafy ny hain-trano, sahirana ny pompier tsy nahita vavarano, panika tamin'ny latsinainy teny Ankorondrano. Ora maro mihitsy vao resy ny afobe, voakasika kely ihany koa ny chaîne IBC, nisy clinique teo akaiky, marary aza nandeha le courant maty velona ity mihitsy ho any tsy clé. Dia asiana doka kely ary fa tsy atao be dia be e. Aujourd'hui dans vos stations préférées, Jovena, Shell, Galana. Payez avec MVola. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Mbola mitohy ihany ny resabe manodidina le kidnapping tany Toamasina dia misy magistrat hono tafiditra ao anatiny ao. Zany ve no mba olona hitsara amin'izao? Te hitantara vaovao tsara ihany zahay ry vahoaka fa isan'andro zao tô ratsy ihany no mivoaka. Aleo tenenina ihany mba hiavian'ny soa mba hampihena ireo olona zay hafahafa loha. Ny syndicat-n'ny mpitsara tamin'izay dia nampitandrina ny mpanao gazety amin'ny famoahana vaovao tsy marina. Nilaza mantsy ireo fa tsy meloka ity namany satria hoe efa nanao fianianana. Matoa voatonona anarana dia misy antony angamba e! Na mita be aza mahalany iray kosa ny mamba e! Aleo aho tsy hiteny betsaka fa zay mitsara tena aloha zay vao mitsara anay. Satria iaraha-mahalala ny fisian'ny kolikoly tena tsy misy finiavana politika intsony. 28 sur 100 score-tsika amin'ny classement mondial de l'indice de perception de la corruption. Tsy nihetsika teo efa telo taona zay e raha nikabary i Frédéric Lesné, filoha mpanatanteraka ny Transparency International teny Tanjombato akanin'ny kolontsaina amerikana. Hoy izy hoe tena mila hery tokotrany iadiana amin'le resaka tombontsoa manokana. Zay no ilana finiavana politika zay isika vao ho afaka hiodiny vokany. Teny an-toerana i Jean Louis Andriamifidy. Efa nisy ny ezaka hoy izy, efa nahafaly ozy fa tsy nidina le score. Fampiharan-dalàna sisa ny tsy maha dakoro. Miaritra ny mafy koa zao ny any Mampikony. Aman'arivony maro zao ny traboina. Tondraka ny rano, safo-drano ny tanàna. Andrasana ny tompon'andraiki-panjakana. Ireo faritra iva no tena tratran'izany. Ahiana ho tonga ihany koa ny mosary. Maty ireo biby, simba ny fambolena no tsy afaka miandeha mianatra ny hoavin'ny firenena. Hatrany Mahajamba, usine Mahajanga, aman'arivony koa no afindra monina angamba. Apo mieritreritra e! Ambava homana, isika ety an-drenivohitra koa mila miomana. Ty ary mba misy vaovao inoako fa ho tian'se. Mahatsikaiky tsy fahita firy avy any Antsirabe. Efa an-taonany maro hono fa mbola tsy henoko mihitsy. Fikambanan'ny mpisolo toaka no nisy. Ohatran'ny zavatra rehetra misy fitsipika mifehy. Nifampiarahaba ry zareo teo nifanao bonne année. Normal be, tsisy zavatra mampime. Tany anaty bar ny fivoriana no nandeha. Nanentana ireo namana mpisotro ry zareo hoe mba ataovy tsara ny fitondran-tenanareo. Nareo mpanao bara koa mba manaraha lalàna ka aza de fenoina bara daholo ny eran'ny tanàna. Ny toaka ry zareo de azo amidy ara-dalàna na de be reo tsy mahay misotro mpanao hadalàna ka raha misy samy mijoro tompon'andraikitra toa zao tsy maninona. Domy ary de tsinontsinona. Ety am-pamaranana vaovao avy any am-pita misy arrivage-na aretina mbola tsy fahita any atsimon'i Amerika, tigre le moustique ze mitondra an'le virus hoe Zika. Amin'izao dia ferana ireo vehivavy hoe aza manao bevohoka azafady fa raha tratran'ny Zika manjary sampona le zaza. Ty zany zao ny fanabeazana aizana malaza. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ty vaovao. Misaotra tompoko, ty le vaovao an-tsary, ty le.